Tsy tongatonga ho azy ny olona tompoko raha miteny an'izany satria manahirana Malagasy milanja hazo fijaliana sy mizaka fahoriana izao a, tena mila mpamonjy. Zany ny resaka any. Dia zay moa zany tsy maintsy notenenina satria raha hoe ny zavatra niseho zany a, sy ny efa noentina teto amin'ity firenena ity, ny régime amin'izao fotoana izao tompoko dia namatam-bonona fa tsy hainy, tsy hainy no tena hoe nanatsara sy na hoe nanohy fa ny nanapotika no nataony manana fahapotehana maro lafy. Eny ary namana Faniry, very ny anao satria handray ny député Rastany fa mandeha ny fotoanantsika, ndao ary. Eh, namana Rina, Nakitikitika mihitsy hoe namatam-bonona fa tsy hainy ny nanohy azy. Tsy hoe tsy hainy fa tsy mieritreritra izy hoe zay no atao hoe valeur repoblikana, tsy nieritreritra izy hoe zay no atao hoe fitantanana firenena ry na. Fa raha nieritreritra izy hoe valeur repoblikana fitantanana firenena de hainy ny nanohy azy. Fa tena zay, ohatry ny le endrika fanonganam-panjakana nataony tamin'ny 2009 no mbola hitantanany an'le firenena. Zay. De tsika zany raha ohatra ireo olona ireo no miteny hoe oh mpanohatra botolo, tena mpitondra botolo zany no misy amin'izao fotoana izao. Manao jojorombona, manao fahoany fahoany fotsiny ny amin'ny zava-misy amin'ny fitantanana ny firenena. Zay no zavatra atrehantsika amin'izao fotoana izao. Ka itsika moa zany efa betsaka izay nitanisana ny zavatra tsy mety, zava-doza ataon'izao fitondram-panjakana izao fa isika dia miroso hatrany, miroso amin'ny hoe aa tsy maintsy faranana izao ary mieritreritra isika fa tena hametraka fanjakana hahazo ny vahoaka itokisana ary tena hanasoa vahoaka, tena hitsinjo vahoaka. Dia izay no iarahantsika indray amin'ny député Randrianarisoa Stanislas tapany faharoa anatin'ny fandaharantsika amin'ity maraina ny faha-18 ny volana aogositra ity. Efa hitako aketo député Rastany a, tamin'ny herin'ny androany tsika tany Arivonimamy naheno ny kabarin'ny député Rastany mivantana, ayayayayayaya, de tena marary fo amin'io fambolena famokarana io mihitsy député Rastany a, de mbola hitondra an'izany ady hevitra izany izy amin'ity fandaharantsika ity satria raha misy zavatra tena Anisan'ny maharesy lahatra ny nambaran'ny filoha Marc Ravalomanana amin'izay zavatra rehetra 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 resahany dia anisan'ny voalohany aloha hoe omeo sakafo ny vahoaka malagasy dia ndao hamokatra tsika. Efa miresaka zavatra maro be ary efa maninona moa zany manipy ny avant gout an'ilay map plus ny filoha Marc Ravalomanana zany amin'ilay tsiron'ilay map plus sahady amin'ilay hoe ireto ny asa maika de tena mifanojo mihitsy amin'ilay tena firesaky député Rastany isaky ny zoma amintsika eto de rehefa nihaona tamin'ny vahoakan'Arivonimamo de tena nahita tokoa hoe mamokatra le vahoaka fa zao miantso vonjy sy mitaraina le vahoakan'Arivonimamo. Henontsika mivantana tamin'ny zoma teo ny kabarin'ny député Rastany avy any Arivonimamo. Mino isika fa mbola hiompany an'ny ady hevitra izany rehefa avy eo fa eto aloha tsika tonga dia handray sady miarahaba ny député Rastany amin'ity zoma ity. Eto indray tsika député, miarahaba anao. Miarahaba tompoko, misaotra anao nanome fitenenana, miarahaba antsika mpijery rehetra rehetra aloha. Ary voalohany dia isaorantsika Andriamanitra, zay foana satria raha tsy avy aminy mino fahasalamana, mino herin-tsaina, mino tanjaka nahatonga amin'ity hitafatafa amintsika vahoaka dia isaorana be. Ary miarahaba antsika Malagasy rehetra rehetra izay manaraka ity fandaharana ity na ny eto moa fomba fiteny na ny eto an-toerana na ny any ivelany. Be be da be ny manaraka fa dia miarahaba antsika mianakavy e, mbola tsara. Ka hiroso tsika amin'ny dinidinika moa tsika tsy dia lava resaka fa ataontsika fa ady vomanga kireja vola angamba tonga dia any Ambohimasina mpitsiditsika fa zay angamba le. Député Rastany mbola hiresaka tsika rehefa avy eo ny amin'ny anton-dia samihafa tany amin'izay lalana naleha rehetra tany satria dia ao anatin'ny birao politika ihany koa ianareo solombavambahoaka mametrapetraka ny KMMR. Ho resahantsika iny rehefa mamaraparana ny fandaharana sady mamipy hafatra. Fa aleo aloha tsika hiresaka vaovao mafana e. Izy ity manko zany a, tsy azo ampanginina ity vaovao ity satria ny endrik'ilay repoblika, ilay firenena ny voahosihosy, ilay image-n'i Madagasikara, ilay tena hoe Madagasikara tena nikoizan'izao tontolo izao tamin'ny resaka fampandrosoana, Madagasikara tena sarotiny izany hoe fanjakana tan-dalàna izany, Madagasikara mpianatra mahay, bon elève ny FMI, ny Banque mondiale, ny vondrona eropeana, Madagasikara mpampihatra. Le hoe tena abidian'ny fotodrafitrasa sy ny hoe fankatoavan-dalàna, zay ny toerana nisy an'i Madagasikara taloha, fa Madagasikara tena taratry ny kolikoly, Madagasikara voretra, Madagasikara anjakan'ny ramatahora, anjakan'ny fisamborana, anjakan'ny resaka tsy fanarahan-dalàna sy ny sisa sy ny sisa. Ka raha miresaka kolikoly isika, vaovao nahoraka be député Rastany dia ilay hoe nahasamborana ny tale ny kabinetra ny filohan'ny repoblika, izay tsy afa-misaraka mihitsiny na olona nandeha tamin'ny anaran'ny tenany ary dia tamin'iny fotoan'andro iny, ary amintsika miteny izao mbola tale ny kabinetra satria tsy mbola nahita ny fanapahan-kevitry ny filan-kevitry ny minisitra isika na dia teo ary ny fampitam-baovao izay nilaza fa nanaisotra azy tsy ho tale ny kabinetra. Ny antsika dia lalàna ihany. Nommé izy tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra nivoahan'ny didim-panjakana ary nanafoana an'ilay talen'ny kabinetra teo aloha, dia maniry isika ny hahita filan-kevitry ny minisitra mitantara ny amin'ny hoe dia tena nitsoahana, abrogé tamin'ny asany izy ary misy fanendrena talen'ny kabinetra vaovao fa tsy hoe simple communiqué akory no hanindriana izany didim-panjakana izany na dia soratana ao ara le hoe avec effet immédiat na hoe mihatra avy hatrany. Aleo aloha hazava tsara fa ao anatin'ny fepetran-dalàna daholo izany sy fampanajana an'ilay hoe sotoavina amin'ny Repoblikana. Député Rastany. Misaotra anao nanome fitenena. Mino an'ny teninao aho tena marina izany e. Izy raha ny tena izy didim-panjakana no nampidirana ireo conseil des ministres nampidirana. Raha ny tena izy koa tokony ohatran'izay ny hivoahany eo. Fa ty diversion mody hoe Ialana an'le ola ilany hoe tsy avy aminay io. Ohatr'izao de mody atao kely ala ila de vita ohatra hoe zavatra simple kely zay mody nanaovana azy anambarana azy io nasorina le izy nefa le izy raha ny tena izy a mbola any ihany zany tsy indrindrindra fa ialana olana amin'ny eran'izao tontolo izao. Ty fiainana ty nge de efa lazako anao hoe tsisy parfait eto an-tany. Za de manafatra foana. Mbô manaova re ny marina e. Mbô manaova asa alindingana ny olona. Ny vahoaka ange no Andriamanjaka e. Fa de tsy menatra ry zalahy fa de tena mhm. isan-kerinandro sao de misy mhm. scandale ty ngamba ny tena champion scandale. Zany hoe tamin'ny naka le fitondrana aiza ve tamin'ny andro tena tany amin'ny 200 tany amin'ny faha-mpanjaka ange régime-na faha-mpanjaka anisan'izany raka fitondrana de dorana ny trano de alana ny fananana de entina makany andevozina le olona ohatr'izao inona moa maha samy hafa azy ny nakan'ireo tamin'ny fanjanahantany teo tamin'ny nanonganana ny président Ravalomanana fa de tena nidorana ny daholo ny orinasa ny rehetra rehetra na ny orinasa izay tena mifanaraotra ny tena mifanakaikaiky azy betsaka ny maty Zany de efa zava-doza ny fiainana hoe nareo re io olombelona io nge olona mandeha rà na hoe manao Andriamanitra tsisy hoe aza anao samy manodina ny jerena fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha de nareo manao zavatra tsy any de natao ihany hoe hoentina ny olona de hoe iza no namono président natao damy sept février sy ny tany ohatry zao zao le izy ny ràn'olona maty ray ny tompoko tonga de lazako anao tsy mipetraka sao de heverinareo vitavita samy mahavita an'ireny daholo ny olona fa le fiafarana ary le fisian'ny Zanahary eo ambony a de zao isan-kerinandro nareo apetraka raha ny tena izy zany a raha ny namana fahiny tonga de tsorako amin'izy efa niala tamin-dry zareo ny Zanahary e mhm. rahampitso sisa tsy fantany fa fa nialany mbola hisy pire angamba afa-kerinandro ty lazako mbola afa-kerinandro kely eo mhm. mbola ho pire mafy no io no zavatra hitranga ary zavatra mafy tena mafy tsy ho zakan-drareo ka zay nataoko hoe ze olona hitondra ze olona anao a ze olona mipetraka amin'ity Madagasikara ty nanana raha an'olombelona tompoko tena mafy fa aza tsinontsiniavina fa raha ze olona vonoanareo tena efa tsy misakafo efa no amin'ny retraretra fampatorana de efa tsy zakanareo tsony nareo le retsy mbola miteraka fa mba ho eto amin'ny zava-marina le izy e Amin'ny teninareo sotodosoto a, efa voky tenda kely nareo mba avalao amizay le olona lasa eo mba ataovy zay mety e. De enao moa niresaka kolikoly ty kolikoly azonao. Ahoana moa tsy hanaiky an'i kolikoly eto Madagasikara? Ny président niteny hoe hein? Mhm. Aia no afaka hamokatra ny olona hoe raha tsy zay ny teo a efa 50 000 efa ray alina ozy izy ny euro. De ohatra manambaka ohatra ny ankizy kely sanatria an'izany ery amin'ny EPP no miteny. Mhm. Ahoana na mafahanao amin'ny satria ny kolikoly mihena. Ianao zao raha ohatra tena ohariko fotsiny ao amin'ny tribunal hein? Vola amina million nge voalohany voalahan'ny tribunal na may ohatry ny inona ary e. Tamin'ny fitondrana ty tena nisy kely ihany atao hoe mandainga tsika olona tena marina. Tamin'ny fitondrana fandimby misy ataoko hoe 1 na 2% mbo nisy. Fa tamin'ity tena fa presque 99% kolikoly daholo, tsisy zavatra mandeha an'izao loana. Raha hiditra eny amin'ny tribunal ianao azonao hiditra ny concours eo amin'ny fitsarana, vola be amina angamba fantany hoe tsy tonona eto fa fa centaine de millions no aloha, hum, zay ianao vao tafiditra. Hiditra mpampianatra anao, hiditra fram rehetrarehetra vola. Any amin'ny gendarme ianao, raha hiditra gendarme ianao, hum, vola be da be no alohanao, za tsy hiteny eto fa fa fantandrareo vola be da be no aloha. Hein? Raha hiditra grade na gendarme na polisy na gendarme rehetra rehetra tonga dia vola be da be no aloha. Raha hiditra grade ianao hiditra grade na général na ataoko hoe hiditra tena ambaratonga na grade ary any amin'ny gendarme na polisy tsy maintsy mandoa vola ianao. De aiza moa mampandeha an'izay satria tsisy andeha amin'ny zavatra normal intsony aloha lojika ilay izy. Tsy marina ve zany namana Fanihy? Raha vao mifa- en contact misy afera atao kely sy ny zavatra rehetra de tsy te hampandroso firenena amin'ny tena izy koa fa tena hoe aiza no akaka an'le vola, aiza no amerenako an'le vola. De ohatran'izany koa ty fitondrana ty ndray, ao amin'ny rehetrarehetra tena ministère rehetrarehetra, aiza rangahy tena volamena ve tena zatra toko tsy firoan'ny tena zavatra be da be de tena mibanaka fotsiny tsisy fiovana. Ny heverin'ny zalahy angamba izy ity de hoe bakeo ny ohatran'ny gendarme hoe zay andeha hanororo olona na hanakana ny président Ravalomanana de tena indray firenena mandroso angaha te halalanao an'izany hafa aty aminao de reny volamena tsy ankoatra ny volamena zavatra be da be na marché na ny rehetrarehetra zay kolikoly daholo e. Donc Aza manantena fa io devise io raha mbola mipetraka tapa-bolana eo ry zareo mbola tena tafakatra hatrany amin'ny 30 000 tsisy famokarana. Tena elao le kolikoly zavatra izany hoe Madagasikara izany raha tsy tapahana haingana ity régime. Fotoana resahantsika izao moa izany dia hoe fanilihana andraikitra hoe aa dia izy nandeha amin'ny anaran'ny tenany manokana fa tsisy idiran'ny fitondram-panjakana io na ny filohan'ny Repoblika dia hoy izy ilay namana nanoratra izay hoe Mba hafahafa ihany tokoa nge le izy e! Olona efa voaresaka voateniteny tamin'ny alalan'ny fi Apollo 21, izany hoe fikasana hifofo ny ain'ny filohan'ny Repoblika, ary fantatry ny filohan'ny Repoblika fa tafiditra tao anatin'le raharaha izy sy ny mpiara-dia aminy, kanefa mbola nalaina natao talen'ny cabinet. De hoy isika hoe aa le filoha hoe aa le filohan'ny Repoblika ihany nge namalitra ny tenany tamin'ny alalan'ny olona nalaina e! Dia lasa nitelina bilao mamay le fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ka tsy afaka mihitsy ny hiteny le fitondram-panjakana ny amina hoe aa mandeha amin'ny anaran'ny tenany izy fa tsy amin'le andraikitry ny maha dircab azy na dia congé ara. Dia hoy izy ingahy filoha Rajaonarimampianina hoe azafady tompoko, ny mpampianatra rehefa mandeha mampianatra na ny mpanao gazety rehefa manao gazety ka rehefa congé tsy manafaka azy mihitsy tsy ho mpampianatra izany, tsy manafaka azy mihitsy izany. tsy ho mpanao gazety ary ity ny vaovao tena ngeza be aza fantatsika fa vao nanomboka nanao rentrée politique nanomboka omaly ny filoha Emmanuel Macron sy ny gouvernement tany Frantsa satria avy nanao vacances député Rastany fa tsy afaka manafoana azy mihitsy zany tsy ho filohan'ny Repoblika Emmanuel Macron raha nanao vacances nitety ranomasina teny amoron-dranomasina tany anaty sambo kely izy sy iza ilay miandraikitra mihitsy ny fanaovana vacances sy le hoe fankatahana fialan-tsasatra na ihany koa tsy fahafahana miasa amin'ny alalan'ny congé zay manko le eritreritra le fitondram-panjakana. Député Rastany, Nivezivezy ianao nanerana izao tontolo izao, azoko resahana izany satria mba fantatro ihany député Rastany. Mahita ny fampiharan'ny olona an'izany hoe lalàna izany maha fanjakana tan-dalàna eto ambonin'ny tany. Fahafantaranao ny anglisy. Efa tena e, eny e, efa tao amin'ny efa nitsangan-kazo amin'ny firenena tao Angletera za, fa tena fantako mihitsy fa tena sarotiny ny olona amin'ny lalàna. Sarotiny. Tena Na amina zavatra kely aza. Amin'ny zavatra kely ara tonga dia sarotiny. Tsy mahagaga izy raha mandroso be, tena mandroso be satria manaja any. Ny antsika eto rangahy ty tena hatramin'ny filoha, hatramin'izy rehetra rehetra, io zao dia porofo ratsy be da be mihitsy ny any an-tampony zao ny tsy manara-dalàna. Ohatra fotsiny zao ty, averina kely indray mandeha ohatra hoe veriveriny io indray manko de hoe adino indray le naturalisation. Eh, tena. Hoe le zom-pirenena frantsay an'i Andry Rajoelina. Jereo le lalàna ony. Ianao ve olona filoha hein? Dia fa hoe tena fa tsy lasa tsony anefa fa tena marina. De ho avy aby reto mpitaty raha kena tena mandreraka be. Na de anao tsy ho tianareo ara le olona lasa tena makahala. Hoe tena ah ohatr'izao hoe avy mba hajao ry zalahy ny lalàna. Efa apetraka de apetraka. Hitanao tamin'ny anona moa fa 200 taona zao ny de niteny a mandre marary le olona. Zao zao mangalatra manao président. Mangalatra volamena ny sasany, mangalatra le izy hitan'le olona. De rehefa teo zao rehefa tonga ny fitondrana zay hitondra eo zao a tonga de efa manara-dalàna, tsy maintsy hanenjika an'ireny hoe aiza ny harem-panjakana. Aiza ny vola ohatran'ny iza moa le mamono an'i Eramady tony zao? Efa nangalatra vola be da be de mody nalefa tany an-dafy de ny tany ohatr'izao. Akenjena fa misy dossier mipetraka daholo reny. Raha zara ny anatin'ny filoham-pirenena tsy hanaiky aho. Tsy ohatran'ny hoe manao valifaty indray. Non! Ny zavatra rehetrarehetra nangalarinao tompoko tsisy avela, tsy afa-bela. Ze filoha tonga eo ah, tsy ora fa tsy hanao ohatran'ireto hadalana ohatran'ireto fa efa hita ny ratsiny lafy ratsiny ratsiny tsy fandaharan-dalàna fa de hisy fanenjehana de manao règlement de compte ny tany tsisy an'izany fa ze ze manao ratsy tompoko miara-tolona tsika mianakavy fa ze retraretra ze tsy manara-dalàna tonga de efa pouf. Tena kenjentsika daholo, tena ambarina an'izay mahamety azy, ary tena efa nanana, niresaka nareo sy honorable Todisoa teo, efa nanana dossier dela fa misy porofo daholo rehetra rehetra, tsy afa miala izy, fa aza manjery ny andro ho lavo nareo fa tena na manana trano ary nareo, nareo nge hitsoaka izy e. Tsy hahasoa anareo, mety ho voan'ny cancer nareo, mety ho voatin'ny taranaka, efa aza manantena fa hoe nahavita trano be any ivelany, efa misy devise be dia be hohaninay, fa mandeha amin'ny tsy rariny alahelom-bahoaka ho an'ny vahoak'Andriamanitra, tsy hahalasa anareo lavitra fa ho sahirana nareo zalahy. Ary tany masina Madagasikara. Tany masina Madagasikara, ary mandratsaka ràn'olona zany tena zava-doza be, mandrora amin'ny tsy lany nareo. Eny ary. Rehefa avy eo tsika mbola hiresaka ny zava-misy eny Ambohipo sy ny sisa eny, resaka fiarahamonina e, fako e sy ny sisa, tanànan'Antananarivo fa mialohan'izay député Rastany a, anisan'ny mbola notenenin'ny filoha Marc Ravalomanana ity tany Toamasina ny amin'ny hoe tena sahirana mijaly ny vahoaka malagasy, maika, maika tena maika mihitsy ao anatin'izay maha plus izay ny resaka famokarana, ny resaka vokatra, ny resaka sakafo ary raha tena laharam-pahamehan'ny filoha Marc Ravalomanana maingana faran'izay haingana mihitsy ny hanome sakafo an'ny vahoaka malagasy satria tena sahirana le vahoaka amin'izao fotoana izao, mitotototo le vahoaka malagasy zany amin'izao fotoana izao tsy hoe mitotototo mitady asa, tsy hoe mitotototo hianatra, tsy hoe mitotototo hitsabo tena fa mitotototo mitady sakafo, ary tsy hoe mitotototo mitady sakafo intelo isan'andro, maraina atoandro hariva, fa mitotototo mitady sakafo indray mandeha isan'andro, zay sisa ny atona kely am'le vola, zay sisa ny atona am'le fahafahan'le vahoaka malagasy mihetsika. Député Rastany a, ianao anisan'ny sarotiny hoy aho raha tontolon'ny famokarana, indrindra indrindra ny fambolena ary anisan'ny nahazo tombontsoa tamin'izany satria tena nampihatra mihitsy an'ilay fambolem-bary tena nanaovana fifaninanana tamin'ny andron'ny filoha Marc Ravalomanana. Andeha tsika hiresaka kely. Ho averintsika aloha ity ady hevitra ity izany mba hahafahantsika mankany amin'ilay ady hevitra tiantsika hatongavana ny amin'ny hoe miandry satria amin'izao fotoana itenenantsika izao izany dia manodidididina any amin'ny 3000 any ho any ny kilaon'ny vary ary krizy ara-tsakafo tsy hita nonoa, Maroantsetra, Mananara, Antalaha, any amin'ireo faritra rehetra izay namokatra izany amin'izao fotoana izao krizy ara-tsakafo, eny na eto an-drenivohitra ara sy ny manodidina. Raha ny zava-misy tany Betafo, fantatsika tsara fa vokatr'izay hoe tena mbola hoe fikarohana ny zavatra mba hiainana izay dia mba haintsika moa fa mpianaka, rangahy 70 taona, zanany 20 taona no novonoin'olona tany an-tanimboly teo am-piandrasana tsaramaso, niandry tsaramaso izy mianaka no novonoin'olona satria manjaka loatra le tsy fandriampahalemana, manjaka loatra lay tsy fananam-bola amin'izao fotoana izao de lasa misy fialonana na lasa misy fanimbana aretin-tsaina any anatin'ireny olona samy hafa ireny de maty amin'ny tsisy dikany, mpianaka miandry tsaramaso satria matahotra ny hoe sao dia hisy hangalatra ny tsaramaso. Izany nge efa izany sisa mahazo ny vahoaka malagasy, tery Ambohimanarina, renim-pianakaviana, nandeha nitsipaka ho azy eny an-dalana eny tonga de maty, mponina eny Ambohimangakely le ramatoa. Miala tsiny indrindra ho an'ny fianakaviany raha miresaka izany. Ka aleo aloha resahantsika ity kabary izay nataon'ingahy Rajoelina ity fa itsika manko mampahatsiahy zavatra hoe ohatr'izao le miteniteny foana sy manaonao foana de lasa vidian'ny vahoaka malagasy lafo ilay izy. Ndao Rafaly, Artemisia. Ito izany ilay Artemisia ito. Nataoko eto mihitsy ity satria io no hampiova ny fiainan'ny Malagasy iray manontolo. Inona ny antony? Ny antony dia izao, raha mamboly vary tsika dia 350 dollars ny tonne ny vary. Fa ny tonne ny Artemisia dia 3000 dollars. Ny Malagasy rehetra rehetra izany manomboka izao, ary efa noteneniko io an, efa fanamby ataoko io, fanamby ataontsika miaraka io, tsika Malagasy iray manontolo no hanao an'io an, satria izao. Hamboly artemezia avokoa tsika. Raha iny aloha, iny le teniteny foana sady le tsy fahatakaran-javatra. Un président de la République qui ose dire devant tout le monde hoe hamboly artemezia indray tsika fa 3000 dollars fa vary 300 dollars ny tonne. 300 dollars. Samy teny le filoham-pirenena de hoe fanamby ataoko antanitsika ho amin'ny minisitry ny fambolena. Efa nanondrana artemezia firy taona Madagasikara tao aoriana n'iny kabary nataon'ny filoha iny? Petratsika, efa nanondrana artemezia firy taona Madagasikara ary nampiditra vola ohatrinona ho an'ny volan'ny Madagasikara zany tao anatin'ny kitapom-bola? Ary nanafatra vary firy taona Madagasikara tao aorianan'iny? De lanjalanjao am'izay. Taiza le fahasimbana sy fahapotehana? Mbola misy anankiray koa faly, alefantsika indray ary aloha, de avy eo miditra député Rastany. Récapitulentsika tsara daholo izy. De hozy izy ndray ry zareo hoe aza manafatra vary aloha fa aleo mamboly vary. De hozy izy zay hoe andrasana vary ho vokatra afaka 2 taona zany vao ampidinina ny vidim-bary. Eh, taraikinareo ara zany. Vary 2 taona indray hozy izy tamin'ity. Izany hoe tena tsy mifantoka tamin'ilay famokaram-bary mihitsiny fa le bizina no nahamaika an'le rangahy. Le bizina no nahamaika an'le ramose aloha tamin'le hoe artemezia natao fa 3000 dollars io. Fa faharoa indray izy lefa nileny kabary tany atsimon'ny nosy iny, satria izy amin'izao manko any atsimon'ny nosy. De tany izy no niteny an'le hoe hiandry vary hiakatra afaka 2 taona ve amin'le tsy fahalalany amin'le cycle, le fambolem-bary io zany. Député Rastany, de hoe hiandry 2 taona ve fa aleo manafatra. De hatraiza le fahapotehana am'izao fotoana izao? Mitovy an'le fahapotehana le resaka lavanila ihany le mahazo an'le firenena. De zay no teneniny hoe rehefa tsy le mahay an'le izy no miteny, araka ny tenin'i Rina omaly, tsy le lalan-tsaina le nametrahan'ny filoha Marc Ravalomanana an'le le ady am'le kolikoly no misy am'izao fotoana izao, de io hitantsika io fa manjaka le kolikoly. Ohatran'izao raha ny filoha Marc Ravalomanana no miresaka amin'ny tontolon'ny fambolem-bary. Ndao indray Rafaly. Ny voaloha laharana ataontsika dia fanampiana ny tantsaha. Zavatra hain'i Dada tsara io. Tsy mila milaza aminareo hoe ohatran'inona ilay izy fa haiko. Tsy maintsy tsara aloha, tsy maintsy tsara ilay basim-bola ampiasaina. Mazava aminareo tsara ny fikarakarana an'ilay tany hoe izao no anaovana an'ity ranombary ity an, tanimbary ity, ranona tanimbary ity, ary hainareo tsara manisy zezika. Satria misy zezika lasa fotsiny rehefa be loatra ny rano. Ary raha ohatra ela be koa ilay ketsa, dia izay no mahatonga an'ireny ketsana 8 andro ireny. Hain'i Dada io e, tsy hitako izay resahana azy. Fa tsy maintsy hatratra ny voka-bary farafahakeliny, farafahakeliny amin'ny taona ambony tsika tsy maintsy mahatratra 6 tonnes par hectare. Tsy maintsy mahatratra an'izany tsika dia hiakatra, hiakatra 10 tonnes dia 12 tonnes ho tratrantsika io. Satria nahoana? Ny tsy hahatratraranareo an'io, tsy hahatratraranareo amin'izao fotoana izao, ilay masomboly. Na inona na inona teneninareo anah, laninareo ilay masomboly noho ny fahasahiranana. Dia mifangaro ilay izy. Ianotsika tsara hoe hafa mihitsy le tena le olona mahay azy no miteny. Ny président Marc Ravalomanana tonga de tena mazava tsara mihitsiny hoe ity ny zavatra maika, ity ny zavatra fiainan'le tantsaha, ity ny ilain'le Malagasy à vocation agricole Madagasikara. Mbola amina tapitrisany hectare ny tany ary am'izao fotoana izao ny abandonnen'ny tantsaha ny taniny satria mazana be le tsy fandriampahalemana, lany le tantsaha masomboly ary ny constater-n'ny filoha Marc Ravalomanana zany, laninareo tantsaha le masomboly zay tokony ho ambolena. Député Rasta moa nanome masomboly ho antsika teto am'le voly vary an-tanety, misy betsaka tamintsika ny naka de efa nahazo tombony tam'zay. Fa hafa indray le olona rehefa tsy mahay an'le fambolena nefa miteny de nenazy zavatra hafa no resahana. Voalohany tsy mila an'le mamboly vary fa kely ny vola amin'iny, 300 dollars par tonne iny, ity 3000 dollars, aleo manao artemisia. Ity indray tsy mila mamokatra vary indray tsika hozy izy, faharoa tany Atsimonosy fa zao aleo tsika hanafatra vary. Aiza ho aiza misy antsika raha ohatra ka nanao importation na vary tsika. Député Rastany, fampidirana ireny rehetra rehetra ireny fa mais député Rastany, mahatsiarotsiaro an'le 10 taona l'hectare ianao, le fifaninanana niaraka tamin'i Dada. Zay na kabarin'ny président tany Arivonimamo. Arivonimamo. Kabary izy de tonga saina aho teo hoe mba aiza moa ny kabarin'le ramose. Tena mifanohitra hoe hita be samy hafa. Io de tsaran'ny fokonolona zay nanaovana ny hoe mba alefaso kely ho faly. Le kabarin'ny président, kabarin'ny Andriamatoa mahay be ty le Artemisia. Tena mifanipaka hitantsika an'izao. Le vary manko le hitanao nahatonga ny président tena mitovy fijery, tena fomba fijery any mianaka miresaka foana. Tena hoe tena aiza hanoanana aloha io ny base, io ny laharam-pahamehana. Za zao alohan'ny andehanana nankaty amintsika sy ianao aty, tsy nisakafo maraina aho fa nanatitra mpianatra kely de zay vao nankaty fa miditra manko ny anay mpianatra azy nanatitra mpianatra. De tonga de sao de tara ny mpianatra de tsy nisakafo aho maraina fa zatra mihinana. Nalemilemy aho tonga teny nefa za fa zatra mihinana, nalemilemy aho de tenenana teny aho tonga de tena nalemilemy ahako. De lasa nisotro kafe sy mofo aho teny an-dalana zay vao nahazo aina. Donc raha tsisy vola aho zany tsisy kafe a, tsy nahavita teto ny noana, tsy mahavita ny adidy, na ny herijika na ny itenenana ara zéro. De aiza no hamokatra ary zao Madagasikara sinon? Efa noana, tsisy sakafo, na ny mpianatra tsisy tsisy ana fa rano mangatsiaka no hanina maraina, inona no aiza hampiakatra, aiza no hamokatra am'zany? Na ny mpiasa, aiza no hamokarana am'zany? Le sakafo tompoko raha fapetraka ary tena intelligent mihitsy ity président-tsika ty hoe zavatra ataoko voalohany aloha de atao izay hampinanan'olona sakafo, rehefa afa misakafo ny olona afaka mamokatra, ohariko zavatra fotsiny matériel fotsiny e, io ary ny tôbila tsara be tara tsara tarehy be da be io ein, aza asiana lasantsy io essence raha mandeha io le vary azonao fa de mitongizina fotsiny ohatr'izao de ohatr'izay hoe ataovy aloha zay lasantsy le sakafo amin'ny olona zay vao tena afaka mamokatra tsara tsika mianakavy ary bravo président président tena zay no safidianako andre mba alefaso ny ty eritreritra ny olona tena amana tsy hoe adala fa de tena antsika mitsara azy fa eritreritra fa samy hafa be de be da be le izy de tena jereo Niresaka amin'ny voalohany teny le le ramose voalohany aloha, za nge namana ana sendra tany Fort Dauphin any hita le rangahy ry, izy RD daholo ny tery ambony, za tsy invité satria mpanohatra aho, ny zavatra nataoko tany, de izy nikabary ery sy ny tany, de io raha sy tany, be da be nahitany, nara-baky daholo na président Ratsirahonana ary tany nara-baky, nara-baky daholo, de za rehefa manao rencontre amin'ny gouvernement za tsy mba manenjika fotsiny fa zao no tena ataoko foana, za tsy be resaka fotsiny. Fianareo eto Madagasikara tena hoe tsika ny tena tompony vary, zay olona mbola manafatra vary ny aty amin'ny fitondrana aty a, na ny ministera tena tonga de zéro omeko azy, tena nul sady tsy anino tsy aninona, zay foana ny teniko, de zay le hitany hitany tampoka de naverina any am'zao raha tany hoe andraso ah vary roa taona ve vao miakatra, de hitanao na hitanao olona tsy nianatra raha cycle ny vary raha olona tena malagasy zany tompoko, tena mahalala tsipiriany hoe Vary hitanao zao zao ohatran'ny président Ravalomanana nanao vitrine tena fa saika afaka ange tsika mifanaparana vary bravo momba anazy tena fantatra hoe ty nge raha hamboly vary atao tena manao tanketsa lafihana ny tanketsa bar mandeha procédure tena tsiko firiany tena hatrany amin'ny farany tonga any amin'ny farany vrai malagasy izay ary tena fa namokatra ty tsy fantany le sakaiza akory kay vazaha Roa taona ozy izy tena mahamenatra. Vary hohaninao ary rangah foto-tsakafonao. De aiza aiza anao ny exploitation le izy, aiza ny exploiter anaovanao fitrandrahana le izy. Nefa le cycle an'le vary tena foto-tsakafo malagasy ara tsy hainao, lazanao roa taona. De aiza ny hampandroso antsika am'zany? Eny ary. Tena mahamenatra be. De miverina ihany koa amin'ny artemeza, za tena tantsaha mpamboly, drahalahiko za tena namboly nanandrana kely. Mbola tena naturalise hoe mbola tena hoe vaovao. Bionex angamba ary aroa aloha na amarotany any ohatrina France zany ary aroa zany mm. ary aroa namarotana ny zanaka Artemisia ray any ambanivohitra azonao mm. Mm-hmm. fa tena manontaniana ary sahy manao vavolombelona ako azonao mm-hmm. raha tambary farihy iray nambolena an'le Artemisia vary a mm-hmm. Le raha tena mbo tsaratsara izy ataoko moyenne mahazo six tonnes 6 tonnes à l'hectare azonao ny 1 hectare azonao Fa mamboly enao artemisia am ray hectare tena tena anontany tena tena zany tena ty rastany tena tena atao raha mahokatra anao na atsasa-taona ara tsy azo sarotra ambolena be ary ela be izy manambola sarotra sarotra mamoy vokatra satria iny de mbola kapohana de zavatra hoe tsy maha-mirandy mahafiry tena maximum olona ray tantsaha raha hitako am faritany Vakinankaratra eo tsy manana atsasa-taona. Efa ny vary ary raha izany raha hectare fa manana 6 tonnes tonga de azo haninao. Minimum iny e. Fa efa nahita Minimum tamin'ny ka. andron'ny président Ah, efa tamin'ny andron'ny nisy dix président. tonnes, Ny douze ange tonnes. nahazoako an'le loka tamin'ny andron'ny président ange nahazo 10 tonnes e. 10 à tonnes à l'hectare. l'hectare. Tsy hoe resaka fohy hanaovana kolokolo ohatran'ity indray dia ity mba hanao. Fa misy teknisiana mihitsy mandrefy amin'ny mètre carré, jinjana de alefa poids, tena atao daholo ny étude. Zay ianao vao mahazo. Fa raha ohatran'ity de hoe raha indrindra hoe alefaso ny vola de tena risoriso de tena hoe na vary kely tsy mamokatra aty fa tena olona tena hita hoe tena miaraka misy tena étude, misy miaraka amin'ny projet, misy miaraka amin'ny vazaha le izy. Za mihitsy no teo tena nanaovana an'le izy. Tamy za tena andra tena anarina hitanao hoe zany no tena olona tena hoe famokarana. Fa ty tena mandainga. Tena tsy fatan'ny président akory mba manaova analyse, mba alohan'ny anaovana zavatra mba manaova étude na maso mba jerevo e, aza miteniteny foana. Tena lazako anao ary anontanio, mahazo manontany nareo amin'ny minisitra ny fambolena, mahazo manontany anao amin'ny présidence sy ny tariny, lazao zay olona manana rara zany olona any ambanivohitra manana ray taonina artemisia zany. De zay ny sekatsiana farantsika vary de raha ohatra ary zany nambolen'olona artemisia teto de tena faty olona angamba ny azonao. Zao ary fa tena tsy minkana manina ny vary tena tsy hoe nanamboly vary ihany noho ny rano barazy tsy ataonao noho ny zavatra rehetrarehetra sécurité tsy afaka mamokatra de efa tsy mihinan-kanina le le omby a le omby ny base ny fambolena namana namana faniry. De tena lasa ary tena sady miasa azonao. Zay no tena mahalatsaka be ny vokatra zao. Le omby amokarana lasa lasa nitaly daholo de lasa asa tanana de manisy tambary ny ankabeaza osy mpangady mbo mahavita firy mètre carré tsy ampy fianakaviana kibonona za tsy mahafaka firy e tsy maha amin'ny alina raha ohatra miasa angadinongona moa izy mbo mahavita tena hoe ray vala ngeza be ny ray andro miasa mhm. zao ny raha olona tiako hoe raha manosy mpangady herinandro anao vao mahavita raha raha labe na olona telo manefa zay vao mahaitsy zahatra sarotra be e. Tena maty be tena very be ka zay nataoko hoe samy hafa be le principe le famokarana am'zao nataon'ity fitondrana ity a tsy nataon'ny président Ravalomanana. Ary hoporofointsika mihitsy izao. Hoporofoina ka za fa ny tena mipetraka an'ireny tamin'ny président hoe vory farany teo natao tao maha plus teo aho mbola dimy kely fa tena zao zao ary tena zava-misy. Efa tsy mahavita baraha tsika azonao ny teo amin'ny fitondrana teo a. Raha mamboly ianao any amin'ny tantsaha tena jerevo tsara ty ry tantsaha. Sady tsy manao curage ianao izy izy président, sady tsy ataonao ny baraha tsisy rano tsy alimenter le le fambolena. Hum? De tena eo le ta le fambolena. Tonga tapaka ny cyclone, tsy marina ve zany rakotra rano amindray tsisy vokatra maty be. Marina zany sa tsy marina? De zay le vary an-tanety zay, zay le vary ambany zay. Fa tena mbola tsisy mak-, zay mi-lancer, za zany tsy mitabataba fotsiny eto fa manao exemple, de reny bypass a, any Antsirabe a, mamboly vary an-tanety, fa tena raha vita tena norme sy ny tariny, tena vary le mason'olona zany président, mahamia latsadasaka kely noho ny vary anaty rano izy io, mahamia tena mahamia rendement tsara be koa izy io. De jerivo ange ianao raha vao maketo, tany Arivonimamo aho zao, mianandrefana makany Sakaina, Tena norme dakany iny ozy izy ny tany. Mm. Le vary an-tanety tompoko mbola tsy manao azy mbola tsy de nanao firy io no tokony tena any satria raha manana vary ataoko hoe 10% tsika ny vary ambolena anaty rano hosena sy ny tany nefa ny tanintsika mbola misy 1000% mbola azo anaovana vary an-tanety raha avy any Tuléar, Dabara, makany mianavaratra iny maka makany iny lonaka be da be rehetrarehetra iny azo ambolena vary tanety ny vary tanety manko maha samy hafa azy kely any mm. ny vary an-drano a vary an-drano a raha vao tsy ampy rano de efa mhm. tary izy sady tena zara raha miteraka kely na difotra an-drano vary tanety tompoko raha cyclone indroa fotsiny de efa mahavotra azy mahavelona azy tsara na tsy tonahana ara ary izy ndray raha avy be ny rano a miresiste ndray sokony ao anaty rano izy tena miresiste maniry tsara be zao mainka mhm. afaka sady afaka maniry izy zany anaty rano maniry anaty tanety mhm. nefa ny tanintsika amin'ny hectare mhm. amin'ny hectare io jerivo dakany inona rehetrarehetra e makany be lalana makany tena dabara makany Ambatondrazaka Ambatondrazaka azonao de jerivo ange raha ohatra tsika makany Mazangavo haingana fotsiny o Marovaisy igny igny Ambolomalandy iny Renirano ngeza be farihy ngeza be eo de raha iny fotsiny ara azonao a ny farihy aloha iny mbola exploitena raha rehaussena tarizana rano fa na iny fotsiny hitanao maina be le tanimbary tsisy ambolena nefa raha taza maso tsy taza maso ary raha iny nataonao vary an-tanety fotsiny amin'ny rararano efa tsy lanintsika ny vary raha eto Antananarivo indray na an-tany eo makety manomboka hatreto Anosizato mankary Ankadivoribe Ampahatrosa Ampahatrosa de rehefa maina be tsisy rano azonao Raha iny fotsiny ataonao vary an-tanety fotsiny le izy azonao, tena efa tonga de efa mamokatra be, tena mahafa Antananarivo ankoatra ny anona, de jerevo ange le vision ny olona miverina kely a. Io zao ny vision président ankehitriny moderna azonao, le vazaha tsy mahalala an'iny. Hitanao le hoe fijery lavitra, ry président zao an mitohitohy misy ratsy mifampitohizana avy any am'fapanjaka ratsy n'Andrianampoinimerina. Andrianampoinimerina hoa tena tsy hoe tsy mahalala afaka tsy va- vary afaka misary ahako, tsy manana fahavalo afaka tsy misary ahako. Fa androan'izay jerevo io le nataoko nahatonga an'Antananarivo be trano sy mandroso be, voky be tsy mitatatra tena izy ange ny exploiter-nio tonga any. Ny moa nefa namonjy sy manjaka sy ny tariny tena hatrany ananona tena mamokatra be manga be mamokatra azy no de nandre setrasetra an'le zalahy tsy manjary ty inona totofana ambotry manjaka hitanao le toe-tsaina am'zany fa tena voatosika tena ny olona tsy miky hitanao le toe-tsaina am'zany hoe tena oka le retsy a mahaiza mifidy tsy hoe manaratsy ato fa zava-misy ny any tantarako a fa tena potika le olona leo le malagasy vita tsika e vita vita tsika jereva jereva nge jereva alefasina tonga de hitondra ohatra ratsary tsika député Rastany zany afaka miteny député Rastany satria aleo hitondra ohatra tsika hoe tahaka izao a ny fijery lavitra nataon'ny filoha Marc Ravalomanana fambolem-bary de nentiny tamin'ny vitrine teny Iavoloha le izy a manoloana Ina tsy ahavitantsika zao hamena Madagasikara na eran'izao tontolo izao ara. 2005 zao hitantsika zao. Na eran na eran'izao tontolo izao ara azonao. Mhm. Fa antsika vary tsy aty Afrika vitantsika ranga mhm. tantsika misy. Afaka manondrana afaka manondrana antsika. Ary mbola manana ambim-bava. Satria misy teknika eo a. Mhm. Zay manko rehefa tena amboly vary ty mbola lazako azonao reto zavatra rehetra rehetra rehefa lazanao. Eh. Alefaso aloha izy. Naseho amin'ny mpianatra tamin'izay le vitrine. Tena nahavoly tany amin'ny dix tonnes, 12 tonnes l'hectare tamin'izay a vitrine. Jereo zao le jereo le table mangamanga mahafinaritra kely. Tsisy couleur zao zao tsisy couleur ny président tsisy couleur ny orange mihitsy. Ty nefa sady mainty kely le t-shirt tsy mihaja mihitsy misy ilay mbola mavomavo. Mandreraka mihitsy. Toy ve fanaovana tsy fotsiny tany jereo. De jereo le vary. Izy zany. Nampitaintsika zany le izy a. Tamin'ny taranaka. Reto zao efa lehibe reto zaza reto fa au moins izy zany mahita zany le ankizy ny amin'ny hoe ohatran'izao no atao hoe famokarana, ohatr'izao no atao hoe ho avy. Sady mihinam-bary tsika no manana ambim-bava tsika no afaka manondrana tsika de miditra ny devizy de tsara ny toekaren'ny firenentsika dia manana asa ihany koa zany ny any ambanivohitra voakarakara satria 85% zao mahafinaritra ohatran'ny voninkazo. 2005 tompoko. Zao sary zao de mijinja vary ny filoha Marc Ravalomanana de hitantsika mihitsy le vary mitambesatra. Le am'le saloha iny. Et puis hein, le tena mavesatra tsara mihitsy le vary zany a, mavesatra de le fitaovana ato anatin'le efa fijinjana, efa somary mampiasa an'le fitaovana satria mba haingaikaingana kokoa zany. Zao a ramose kely a tsy roa taona ny vary miakatra. Zao tsy roa taona. Ah, tsy roa taona zao. Telo volana sy tapany. Telo volana sy tapany io raha tena hoe tsisy azonao fa tsy telo taona azonao ah. tsy telo taona zany fa zao eh, tia telo taona reo telo volana sy tapany. Mm. Ary raha vary an-tanety taratara efa-bolana zao no tokony ataonareo. Tena mahafinaritra na mijery azy ara. Ohatran'ny voninkazo na mahavelom-bolo tena tonga de mm. miramirana nefa ny tanintsika tena jereo fa nge mibanaka be mihitsy hoa. Ndana anao makany Morondava. Makany Dabara, amin'ny hectare tsy tava mantsy, ndana aho makany Tuléar, nda manko makany Bealalana, ndana aho makany, azo exploiter-tsika ohatran'izao, misy système manko rehefa malalaka azonao hoe anaovana rehefa tonga ao président, misy système ohatran'ny Cofama ao Antsirabe a, tena satria le omby efa nangalarin'ny olona, afaka tena manao fitaovana atao daholo ny Kubota kely atao ny fanosena sy ny tany de afaka mi-exploiter amin'ny hectare de ao ny subva- tsy le vola tena anaovan-drareo anaovana alina fa ao ny subventionné amin'ny fanjakana ny gasoil ohatra ny any an-dafy ange ny tantsaha ny azy a tena tonga de raha mividy ianao makany amin'ny amin'ny tantsaha tracteur de efa misy fa efa misy fihenam-bidy tena subventionné amin'ny fanjakana de ny any a gendarme tsy ohatra ny aty amintsika le hoe ezaka Hanetsika mpanohatra. hanetsika ah, tsy manetsika mpanohatra ray de manakana tôbila zay ny asany mhm. fa ny any ny gendarme tompoko za tena tonga de camion sy tôbila raha vao ngezangeza formana commercial tonga de manakana ny gendarme de tsy atao any amin'ny azo ohatr'izao le izy de jerena le fiole le mavomavo efa misy essence gasoil prévu ho an'ny tantsaha faran'izay mora mamokatra be ry zareo azonao mhm. De subventionner-na ohatr'izay hoe isaka ny isaka ny inona moa izy ity isaka ny di distrika mhm. na ataoko hoe isaka ny région ka mhm, région de afaka manafatra tena manafatra tena be da be ny fanjakana de any ny olona manofa manofa tena atao amin'ny vidy mora de afaka manao zavatra ny quantité mhm. afaka mihena gasoil izy a afaka mamokatra ao daholo ny fitaovana rehetrarehetra ohatran'ny kofama centre de formation agricole ao Antsirabe Zay zao mamboly rehefa tsy maharaka ny lasariany a manofa anao mora be. Za zao nata ny hamakarako tany amina taonina be da be io a. Alina no anaovako azy, tracteur, manofa tracteur mpanao terrassement ao aho, mora kely, tena mora à la portée ny olona raha te handroso Madagasikara, aleo ange hiverina eo tsika, ataontsika ambany président Ravalomanana tena ao anatin'ny tena hoe tsy ampy am- tsy ampy ray taona tena marina le teny io ary tena olona misaina izy a, satria voakotiny tsara raha mamboly vary ianao, mamoy masomboly tsara sy ny tariny a, 3 mois de miakatra ate le folo le zandro andro. Tsy blague ohatran'ny iny reto rediredy weroery fa tena zavatra mitombina. Eny ary. Ah, efa akaiky tampitra ange fa le zavatra eny amin'ny tanànako ty no tena mampiady Eka, io anahy. mihitsy no alefantsika satria Alefaso ange fa le zavatra ataoko aty amin'ity ingahy lehibe indray amin'ny ingahy ben'ny tanàna fa tena eto an-tanàna. Eh, Eny e, eto an-tanàna fa masosotra be. ame hafatra ihany zany tsika député Rastany hoe zao a, ao anaty Map Plus iny resaka fambolena iny a, ny resaka tena Tohana ara-tsakafo maika dia maika ao anatin'ilay asa maika hoy ny filoha Marc Ravalomanana. Mbola ho avy ny fotoana hiresahana an'izany fa Ao anatin'ny izahay any ange tafiditra ao anatin'le 100 andro e. Ah, 100 andro Tsara filoha ny Marc vary raha vao- Ravalomanana. Tsara mihitsy ny famoanana, tsara ny masomboly, tsara ny rehetrarehetra, tonga de eo tsika de efa mety mahavita tena Masomboly, ara-tsakafo. rano, zezika, Io. tany, Io- fitaovana. Io angamba ny manja be. raha raha tena te hamboly a, fa ny tena resaka tsy président, reto dimy reto ihany. Tena reto iny dimy. Rano a. Manao formation a. Zezika. Zezika zany a. De masomboly. Zay no tena tonga de efa tena de lalana. Reo ny tompoko raha tena hamokatra anareo maîtriser-na de efa mamokatra betsika. Satria tsy maintsy raha manao vary an-tanety zany zao anao tsy maintsy tena hoe inona asiana aby, matra ve le tany, mbola asiana kely dolomie ve, asiana kely zezy vazaha, inona ny zezika mety am'ty, zay le formation ampianarina tsara. De raha ohatra ndray le amin'ny rano a, le barrage jerevo ny any ivelany, ny any an-dafy, ny any Eropa manontolo, tsy mahagaga izy hoe irriguer daholo ny atetitetipony hoe misy katsaka na varim-bazaha, zay le barrage. Barrage zao de tsy ampy, Ambatondrazaka zao tsy ampy, atsy Marovay tsy ampy, le barrage tompoko mora kely, ny vato eto amintsika misy ny fa misy ma angamba no efa tsy vitan'ny olona mbola lafo fa zatra azo atao tsara. Ka lany anaovana téléphérique Raha téléphérique zay manko le téléphérique, raha téléphérique barrage io vola 150 millions a anaovana barrage tonga de tena manorana sakafo tsika. Fa tsy fantany akory zany e. Jereo ange le téléphérique teny an'io téléphérique anao misy teny raha manao téléphérique tompoko ny tena fantagnana fa miany ambafy raha ny tena izy ny zavatra mandeha ny ordre chronologique ny terminus anankaroa misy trano misy ohatran'ny inona moa izy teo gara. Aloha formena atao de voalohany sy ny tariny zay vao manao ny intermédiaire. Ty le werawera fotsiny alohan'ny hiala de mody atao le pile kely tao fanijanona ndray le etsy anino moa Akorondrano tao hatramin'ny fanasorana atao ndray avy ny an'izay mody tapenina de hoe fa miasa ty fitondrana ty fitondrana fitaka be vava tena. Io ny olona tena misaina tsisy avy tena io zao de mba fa miasa mandeha le téléphérique tena nipetraka ho an'ny zanako tany ivelany nanao vacances de le zanako mbola hitanao reny nahazo ambakana mitovy niveau azy tena miteny. Ry papa, na eo kosa izy tena mijery fotsiny izy fa tena tsy mandainga président Rajoelina fa manao kosa kay ny téléphérique, hitanao vao voafitaka hoe eo le téléphérique, ianao avara roa 22 jours tsisy eo, aiza no anaovanao azy amin'ny financement, fa reny a na ny autoroute na ny téléphérique reny tout ce qui est projet afokany anaovana décaissement vola afa farany angala azonao tonga de za io kosikolo tonga hoentina angalarana le izy, arahana tsara aby reny zavatra zay tena rehetrarehetra fa hoentina angalana izy satria efa lany ny paiso akady hoe raha ohatra azonao tsisy angalana tsisy anaovana le zavatra zay mibazon'io le hoe raha tsy le mody teny hoe raha tsy vita ko am'ty taona ty moa ny lalana le ary Rentresa. Eh, rentresa Tsy hanao zany. politika. De rêve de Ka tena tsy vita le izy e. De Tsy jereo hoe fa- namboarina hoe natomboka Jereo fa le- vita ny Rehefa fanarahana. teniko eto raha manao autoroute zany mbola ho tatin'ny 3 taona tompoko vao mahavita ny étude an'io Efa misy najanona le izy. Ah, ah, ny étude fotsiny fa mbola tsy any azonao. De Efa nilavo ny lefy vola le- nefa fa 70 millions fa navoakanao. Efa débloqué. Débloquement zatra ho entina. Famoaham-bola. Famoaham-bola Tena amin'ampy ny azonao, mampalahelo. mampalahelo. Eny ary De e. hitanao ty téléphérique ty, de aiza aloha le hanina kely mba alefaso amin'ny mbola misy 6 minutes kely. Faly a. Alefaso amin'izay le Le- faly any any Ambohipo a. Ambohipo aloha zany a. Zao Fa fako tsy eny. fankahitana. Jerevo akaiky ny fiangonana, ny fiangonana pasitera midora amin'ny pasitera Rakotobe, izy ny skoto ny manary an'io foana azonao. De alefaso daholo ange faly, zao eny an-tampon-tanàna, tampon-tanàna tena cité, aiza ny olona tsy harary mifofona rangahy ty tena avy mivavaka nalaiko. Tena zao. Tena zara tsy tsisy lalana mihitsy aza. Tsisy lalana, tena zao de aiza, de misy any cité mpianatra io zao akaiky cité mpianatra mihitsy Ah, io. tena De aiza ny ankizy zany, oringahy ben'ny tanàna wa. Tena tsy hanaiky anay, za ma miteny ohatran'izay a, ny olona fa niteneniko daholo mobiliseko hanampy anahy, hitady tôbila zay a. Mitady inona moa izy teo hanaovana exemple, ary iny eo rehefa tsy vitanareo, miandry herinandro, indrindra any je aza andrasana herinandro vao mahay ny tianareo a, tonga de mba ario ny fako, aza lotoina ny tanànanay e, nareo rehefa tsy any, ny lalana rehefa tsy vita izy, lalana eny amin'ny cité ve rangaha ty goudron taloha de zao sisa, azonao, de maimbo be tsy ny tariny, eo amin'ny fiangonana, ao amin'ny mivavaka ao amin'ny protestant de efa maimbo be tena akaiky ny zao adino zao, eo akaikin'ny katolika io lavabe le taloha io a, tena eno hatrany am-piangonana. De ao amin'ny cité rehetrarehetra aiza mbo handroso aiza mbo hahasalama le olona tena nefa ny volan'ny olona le ofa le hetratrano fa ampiakarinao 1000% aiza ny volan'ny cnaps aiza le amena an'le orinasa anao kelinao tena tsy manaiky kosa zay e raha fa tsy mety ianao a tena tena za mihitsy nitarika hoe tsy asanay le izy a fa asana commune le hetranay alanareo fa Tao aminay maka camion zay de de aminay tena mobiliser ny olona fa vonona daholo mhm. fa tsy na sy karamana fa tena mena fo mena kely tena mhm. motivena zareo androka nisy ny tariny mhm. fa tena mampalahelo hoe hafatra tena tena hafatra ataoko anareo ry nga any aza lotona ny tanànanay a rehefa tena se vity any amin'ny arrondissement io ny tena mboatra capital kelinay ao daholo ny cité ao daholo ny retraretra Fa aza lotoana re tompoko de mba asoro ny fako a, mba amboary ny lalana ankoatra ny tena loto be da be mitatatra tsy voatany ny maloto miparitaka eny amin'ny arabe daholo fa tena asoro le fako am'izao de izao no lalao nosy fa ho avy rangaha ty de tena zao sisa any amin'ny tanàna raha misy olona mbo fianakaviana manana vo fianakaviana ny larany ao Maurice tsy raha avela amin'io an'io tsy atoriana sa mailo manana de farany koa ty hafatra satria ny fotoana fa akaiky a Ho an'le jeu des îles. Eny ve rangaha ry ngaha ben'ny tanàna de tena anareo ve mbô décoration le jereo vo le saina kely pauvre kely reny ve mbô publication ao amin'ny route avenue de l'indépendance mbô jerevo ny any ivelany raha misy fety tena reny ve mbô décoration nareo kely saigna kely pauvre kely tsy nalako sary moa izy io fa tena mipetraka azonao tena mahamenatra olona hitanao hoe eo Analakely eo amin'ny avenue rehetra saina kely mikopakopaka kely ohatra zara ty tahana kofehy kely ny tsivalana. Ka terena terena handray an'le jeu des îles le Ah, de le eny e, ja- fanjakana satria atsika- mahatsiaro famenarana. Jerevo Fa jerevo raha ny tokony ho izy famenarana aloha jerevo ny zany, vavan'ny ah, ramose anao tandrametatra be jerevo ny daholo ny vavan'ny ramose fikarakarana. anao tena mipetraka manko azonao jerevo ny vavan'ny ramose hoe tany any Maurice izy de hoe ny tsika atao afolo avy eny Afolo eny. raha mivava aloha ny ny rangahy de tena Mampitsanga ny tena afolena zao ary lasa latsaka folo avy eny parapatora tena loza ozy izy président zay de le boule aza avelao ho boule io mhm. afa tena tsika efa voasazy sport petanque io zany sport pentak efa voasazy tsika mhm. nefa hitako manao formation anao ihany le ihany tonga de zay ny sanction miantra antsika voasazy 20 taona tsy mahazo mandray compétition internationale tsony malagasy satria tena fa hoe hitanao le tany ministre le nanao coupe du monde tany Espagne mhm. de lozan-dralahany zesta sy tsy fa za tsy hanaratsy azy mhm. ny tranony tsy voalohany a mhm. ndre fotsiny izy tany any zalahy tsy mbo omeny goûter tsy mbo omeny vola lasa fotsiny andro iny ny andohan'le izy ministre antsika tamin'ny fotoan'andro nazy tao de zao tena mikaka tena rarahan'olona de tsy mahazo manao ny jeu des îles teniko ty za mpilalao baolina oka re tompoko le jeu des îles fa raha mbola foncier-nareo atao io a amy baolina Mbola pentaky an le discipline pentaky de tena 20 taona ndray tsika ny sazy amin'io 20 taona hoa mhm. tena maty ny anina tena maty ny mpilalao bola malagasy nefa io misy mpirahina ravinahitra firy io mba ikaraman'ny olona sasany mampalahelo a mampalahelo. Maraparantsika député Rastany ary hafatrafatra ny fametrahana ny KMMR satria ianareo moa zany a, ianao anatin'ny birao politika rahateo a, nanao ny dihy samihafa ary Mamehy ny toromarika ihany koa, tsara ho fantatra ihany ny mba handraisana an'izay toromarika izay avy aty aminao sady any amin'izay mbola ho lalovanao aorian'izao fandaharana izao. Misaotra anao ny amin'izay. Io moa tonga de efa ny fivoriana ny any Tamatave zao le efa natao iny azonao. Satria mizara roa manko le izy azonao. Misy le tsika tim moa tonga de tim avy ao anatiny. Fa le KMMR ndray misy olona tsy te tim fa te fantany fitiavany am prezida sy ny fandrosoana de tena tsy te angazezy fa hamono ka zay manko mampizara roa azy de zay manko zao ny any sy samy mizara zay député a samy mizara manao coaching ny faritra rehetra rehetra de ny anay zao zay mihaona anao any Tuliara ho avy le izy a tena hanambara zarana roa satria hoe zay vonona anao an'le camemera ao manko misy zanaka roa tarihan'ny anona ny tim tarihan'ny maître Elsoa de ndray a tarihan'ny Bezil Amboarintsika ilay izy mipetraka any an de ho any an, ataontsika tsy hoe miadina tahaka izany an, fa avorintsika izay mitambatra vato an, ahalasa lavitra azy, ka zay no ataoko hoe. Vonona nareo zay hanao ny KMMR satria isaka ny distrika rehetra rehetra misy ny KMMR. De ny foibe foibe avy any amin'ny faritra no mi-designer miaraka amin'ny miaraka aminay an, miaraka amin'ny birao politika mi-designer azy. De eo amin'ny distrika indray an, midina indray amin'ny ny inona moa izy commune, de mi-dirige misandrahaka ohatr'izay de amin'ny foko inona indray an, miendra amin'ny fokontany, apetraka antsika tsirairay hoe evitena an'ity zavatra izy, mino aho fa tena intelligent président nanao an'io an, de atanterahantsika tsy aman-tsara Fa ho avy tsika hamboatra azy ary io tsy asiantsika olana fa ataontsika alamintsika zay zavatra tokony hanao azy. Ka zay ny zavatra tena hoe mandeha amin'ny tokony izy io KMMR sy ny tim io e. Satria raha tim irery natao ah be da be hitako hoe be da be ah zay tsy tia tim. Fa tsy tianay fotsiny président hozy izy de tena io no tohananay. Donc tsy maintsy arindra arak'izay. Arindra arak'izay le izy. Tsisy mivolo manoa randrana io na tahaka izany fa de amboarintsika amin'ny tokony izy. Eny ary. Député Rasta ny tena faran'izay hamarantsika angambany a, mino aho fa miandry anao ihany koa ny vahoaka ny boriborintany faharoa, marina fa efa nisy foana ny fivoriana fanomanana, any ambadimbadika any tsy ilaozan'izay ketriketrika madinidinika ireto olona ireto a, satria atahorana izany faritanin'Antananarivo sy ny mpomba amin'ny président Ravalomanana izany a, tena marina antsika sady hitondra ny hafatrafatra kely samihafa. Misaotra anao satria satria tamin'ny herin'ny androany zao tamin'ny herin'ny sabotsy teo anie nisy fiaraha-misakafo sady fidinika mandeha ambaratonga ny daoly tao tao zay député a distim a ny CM conseil municipaux a ny AP assistant parlementaire fokotim a ny olona antsongolomolo an-tanàna nisy hafa tamin'ny tena 300 angamba zay teo sady zay de efa nanongana nanao stratégie apetraka Azonao hoe inona satria ty reto afa tsy tafavoaka tsony le afa teniko teo hoe 2% no azony après 2% le izy rehefa naiza hoe kay vazaha nga lehibe de lasa 1% hangalatra anao forcine fotsiny tsika tsy hanaiky an'izany amy fitenenana hoe samy lehilahy soron'ny remiena samy tompon'i Madagasikara ny zavatra anankiroa manko zay nataoko tamin'le olona hoe tsika zao de amy samy manana ny azy filoha Ravalomanana vahoaka no andamosiny be da be fa vonona daholo hein mhm. ny ny zaraha reto a mhm. gendarme misy raha tsy mifanaraka misy ah, fotoana mhm. fandonana goava de ito zay mandresy ary tena zay hoe vonontsika aleo maty miady anafotana ny tanindrazana tsy hoe vonoan-dry lahy fotsiny tsy mety sakafo maty moramora nge poison ina filazana zany maty moramora eo tsika sady tsy sakafo tsinitsiny tsy mianatra de efa baibay fa soa tsika de efa any ka ny anay a Ao amin'ny deuxième arrondissement, efa manana paikady goavana be tsika ady ampian'ny miara-miasa amin'ny birao politika sy ny tariny. Nasaina moa tamin'izay ny birao politika sy ny sisy rehetra rehetra fa sendra mbo manana ny mission daholo. Fa ho ambarantsika anie zay ny aloha any amin'ny arrondissement ko fa vonona. Tena efa vonona le izy a, de tena parisika azonao. De za niteny kely miverina an'le vary teo hoe zay tsy mitabataba fotsiny vary fa tena olona za tsy hamia ny any ivelany intsony satria ny sasany namerina sasany mbo namia za tsy meko fotsiny meko 15 15 hoa 15 kilo zay olona tena namana tambory tsy mbary anaovako teknika le vary tanety atondroko anareo a fa tena mandidy tsy tsy hoentina amin'ny vava fotsiny itsika fa ny tsika zahantsika porofo foana de le farany a efa vita le rano reo le andritra le rano hitanao eo akaikin'ny premier ministre eo Mahazoarivo misy six hectares eo mihoatra raha tsy non raha mamokatra 10 na huit hectares par efa mahazo vary firy afa anasaiko mamafy kely tsisy fa ritiko ny rano rehetra rehetra ao a ambolenareo vary io zao mba tanimbary azo ambolena ngeza be ny amin'ny arrondissement ako ny nitotsoa zao manana ngeza be eto eza ny asa ny ahy io mba misy a de mifavoriser ny olona hoe amboleo ny vary io ny laharam-pahamehana Zay ny zavatra ngeza be amin'ny firenentsika fa aza hoentina revirevy toy ny olona tsy mahay tsy mahay n'inona tsy mahay mahalala hoe inona ny tena sa foto-tsakafo. Ny vazaha ve Macron ve nataonao hoe bleu ny tena sakafony sy katsaka bleu de tsy hainy ve ny saison sy ny tany aty nge bleu-na na hatramin'ny ako- tena hatramin'ny tsipiriany ary ve de tsy ho hainy. Itsika filoham-pirenena tsy hainy akory zany hoe foto-tsakafona malagasy zay angamba ny vahana fa ah, mahaiza e mahaiza fotsiny tsika tsy haina fa votsika raha voadona tsika tamin'ny voalohany vodio aza mety voajona tony fa antelony fa tena andao eotra tsika mianakavy fa mampalelo ny taranatsika aiza avy angaha ty ny ainana eto tany ange de zao e misakafo tsara matory tsara mianatra tsara miaina tsara Itsika contraire tsisy tanteraka reo zao fa tena mifanohatra amreo daholo ny misy, aza manaiky. Ary mbola tsy fantatra ny tenin'ny président raha mbola misy ny farany farany re raha olona ozy izy ny fitenenana zay. Tsy foana ny fanantenana. Mbola manana fanantenana be da be tsika e. Miankina amintsika anio fa zay rehefa vonona tsika hihoatra ny tsy mety de ça va mandeha tsara zany. Mankasitraka e! Misaotra ny député Todisoa tsika, député Rastany ihany koa niaraka tamintsika teo. Mankasitraka anao izay nanaraka ny fandaharana, indrindra ianareo tany Toliary tany nanaraka mivantana. Dia mankasitraka bevata antsika any Atsimo-Nosy any, tena mino fa tahaky ny any Analanjirofo, tahaky ny any Atsinanana, efa lalika ondraha tsika, tahaky ny any Sofia, tahaky ny any Sava Diana. Efa nandinika tsara tsika ny saina ny zava-misy eto amin'ny firenena ka tsy ho voafitaka intsony amin'ny lela mamy, tsy ho voafitaka intsony amina trangan-javatra maro samihafa, ny amin'ny hoe ndeha hametraka tsangambato indray, ndeha hametraka vato fototra, ndeha indray hanao ohatran'izao sy ny sisa. Efa fohy ilay fotoana, efa manarina tsika satria tsisy niniana ho azo atao intsony izany fa fandrebirebena sisa, fa ny hany fantatsika dia izao, hanapaka an'izao lalana izao tsika ary hieritreritra lalana vaovao ho an'ny amin'ny tena fampandrosoana ho an'i Madagasikara. Dia ho avy ireo namana maro samihafa hanazava amintsika ihany koa, hitondra ny foto-kevitra araka izay efa nalehan'izy ireo, mbola hihazo any amintsika any amin'ny fampahafantarana ny fampijoroana ny KMMR, ny fametrahana ny ekipa rehetra ary ireo sombiny tsara ho fantatsika ao anatin'izany Madagasikara am-perinasa plus izany na map plus. Dia misaotra, mirary faran'herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra na aiza na aiza misy antsika. Misaotra ny Radio Mada antsika niara nanonja tamintsika, misaotra ihany koa mpiasa izay miparitaka, izany hoe ireo mpanao gazety sy ny teknisiana miparitaka manerana Madagasikara, ianao mpanaraka izany any ampitan-dranomasina any. Mankasitraka tompokolahy ary dia mirary faran'herinandro mahafinaritra tompokovavy.